Manolotra ny arahaba tompoko. Ny varatra aza hatrany mamaritra ny toetry ny andro any amin'ny ilany atsinanan'i Madagasikara. Araka izany dia saika mbola hisitraka orana ny aty amin'ny manodidina morontsiraky ny faritr'i Sava sy Analanjirofo. Ny faritra hafa kosa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny fa amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina no hivangongo kokoa any amin'ny ilany andrefana sy atsimo andrefana ny oram-baratra. Handrivotra ny any amin'ny manodidina ny Taolagnaro. Raha ny vinantoetry ny andro amin'ny rahampitso maraina no jerena amin'ny antsipiriany dia azo orana malefaka ny aty Sambava, Antalaha, Analanjirofo ary Toamasina. Andrahona na andrahona mitsitokotoko ny tapany avaratry ny faritry Sava, ny ilany atsinanan'i Sofia, Alaotra Mangoro atsinanana ary miitatra hatrany amin'ny ilany atsinanan'i Analamanga sy Betsiboka ny faritra hafa. Ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa Ingabemasoandro. Raha ny tolakandro indray dia hitoetra hatrany ny orana malefaka aty Antalaha, Analanjirofo, mety hiitatra hatrany Toamasina. Azo orana tandrifin-drahona fa miserana ihany amin'ny ankapobeny ny any Anosibe sy Sambirano. Anoram-baratra mety aloavana na arahana tafiotra indraindray ny any amin'ny faritr'i Menabe sy Atsimo Andrefana. Andrahona, mety hisy ihany ny herijika hisiana orana tandrifin-drahona ny any amin'ny faritr'i Melaky, Vakinakaratra, Moromania, Matsiatra Ambony, Ihorombe ary ny tapany avaratry ny faritra Anôsy. Ny faritra hafa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na andrahona mitsitokotoko. Raha ny vinan'ny maripana dia hanainga hatrany amin'ny 37 degre ny maripana ambony indrindra any Morombe, 35 na 36 degre kosa ny any amin'ny faritra Anosy, Androy, ny ataniny Atsimo Andrefana, torak'izay ihany koa ny any Betsiboka, Boeny ary Sofia. Ho an'ny afovoantany moa dia manodidina eo amin'ny 25 na 26 degre ny maripana ambony indrindra. Amin'ny vinan'ny toetry ny andro, amin'ny sabotsy kosa indray dia saika mbola hita taratra eny ihany ny orana malefaka aty Sava sy Analanjirofo. Andrahona arahana oram-baratra ny any amin'ny faritr'i Menabe sy Atsimo Andrefana, torak'izay ihany koa ny tapany atsimon'ny faritr'i Melaky. Ny faritra hafa kosa dia hihamaina ny andro amin'ny ankapobeny na andrahona vitsy. Raha ny vinan'ny maripana, tsy dia misy fiovana firy aloha fa hafana hatrany manerana ny Nosy, ho tafakatra 37 degre hatrany izay aty amin'ny atitaniny atsimo andrefana, izany hoe any Beroroha sy Morombe. Ny any amin'ny faritra Anosy, Androy, torak'izay ihany koa ny any Betsiboka, Boeny ary Sofia dia manodidina eo amin'ny 35 na 36 degre. Ho an'ny afovoantany kosa dia 26 na 27 degre ny maripana ambony indrindra. Andao hofaranana amin'ny vinantoetry ny andro ny alahady ary izay noho ny varatra aza dia mety mbola azo orana ihany ny any amin'ny manodidina ny Antalaha sy Maroantsetra. Hisy tandrifin-drahona miserana any Anosibe sy Sambirano. Ny oram-baratra dia mivangongo kokoa aty amin'ny faritra Atsimo Andrefana, Menabe ary manodidina ny Maintirano. Ny faritra hafa ho maina tanteraka mihitsy ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa Ingabemasoandro. Raha ny vinan'ny maripana mifanaraka amin'izay dia saika hafana ary hanevokevoka hatrany manerana ny Nosy, eo amin'ny 35 ka hatramin'ny 37 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra atsimo, ny ilany andrefana ary ny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara. Tafakatra 28 degre kosa ny maripana ambony indrindra ho an'ny faritra anatiny. Morontsiraka atsinanana eo amin'ny 29 ka hatramin'ny 35 degre. Dia izay indray ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.